si titre vous restez à deux fois ils ont dit à tiki à tamzaï à tiki à madagsaï ils ont dit à tiki à volouan sa tira tu vas t'attirer à tiki de yon de ma tu ne fa ni à l'eau ni à l'eau là là dans sa vatarit ou à nul la rite à cette théorie ni à ses avatars ça ni à ses avatars paquet justique ni à ses avatars ou mana rite il y a une tiki à refa à un attendant sous mandai anzani Jesus Christi zanti fait fandaisan sin fandaisan an Jesus Christi tompo de reon miatra kan fitahinao ao fanjakan'Andriamanitra satria misy fifandaisana amin'izay an fitahinao fa tsy fitahina tsisy Andriamanitra tsy fitahina tsisy Andriamanitra satria fitahina tsisy Andriamanitra dia fantatsika fa mandalo mety mandalo somserana ihany ary fantatsika ny iafarana fa ao amin'Andriamanitra de votaïr c'est fitaïr nos ailes tac ni taïris ana nous face à la manoy en tu et fait petit à petit ça nous face à la manoy Madaxaya, Madapiam, Jesus Christi, Topo, et un Raulat, la réformité en Atanzane, en demande, à un Atanzan, la Kanzane, non, de, si ta Kanzane, non, de Maran, Jesus, Amen. Tena, tiens, tué, ou la nacrène, nazo, stagatin, c'est un matin, de ou la foutre, son tongoise, en tant, non, de, offa, à ou renon, chan, non. Si ça va, tsy ferana amin'ny hoe ay mety misy tavany zany tompo mba asehoiana zany lela volo zany mba hisaiky hoe de mba hoetiko anao trano tsy izany fa mihoatra noho izany olona mihitsy ny tonga hoe aiza fa zay plan tianao zay trano tianao atao fa izany miantoka Andriamanitra miasa mampiasa ny mpanompo ihany raisany amin'ny anaran'i Jesosy ary vo tonga amin'ny fiainanao zany satria ao anatin'ny lakana miazany vanoko lakana ianao miaraka iainanzany amin'ny anaran'i Jesosy amen zany ny fitahintsika dia manana fototra na na fondation atao amin'ity tenin'Andriamanitra ity korintianina faro tsy adino akorinareo any ambadika zay mieniny radio a na zay any a tokantrano tsirairay avy any a fa ikasika any fiainanareo koa Andriamanitra tahaka an'izay nikasi any fiainana raha ataony amin'ny olona ray zany dia afaka ataony aminareo fa mifato tanteraka fa misy anjaranao eto amantatra ny lalanay na indray Andriamanitra amin'ny alalan'ny teniny ary ho raisy ho fahafikisam-pifaliana ny eo amin'ny fanatrehana ary ho fahafinaretana ny eo amin'ny tanany akavanana amen de ny fitahintsika de mifototra atao amin'ity korintianina faharoa toko fahavalo a andinin'ny fahasivy amin'ny anaran'i Jesosy fa fantatrareo fa ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompontsika fa na dia nanan-karena azy izy dia tonga malahelo noho ny aminareo mba hampanan-karena anareo a ny alaheliny teaka mampitsika ao an'Andriamanitra amen ny arena efa vononao anao ny arena efa afakasitrahanao ny arena fa ny arena efa afaka noazonao satria efa nomen'Andriamanitra efa nomen'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompo tamin'izy nombona tamin'izy nampalelovana tamin'izy nitsetra zavatra maro nampalelovana izy mba hanananao arena tsy problema ny fitahina te hitahanao Andriamanitra rehefa nandray an'i Jesosy sika dia nitafiditra ao anatin'izay lalan'izay misy lala ny varavarana ny sakafan'Andriamanitra ary lalana ny soritan'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Abrahama fa rehefa tonga Jesosy dia afaka nisitraka an'izay avokoa ho amin'ireo izay nandeha an'i Jesosy Kristy tompo sy mpamonjy ny fiainana manokana ma nentana anareo a ho an'izay mbola tsy manana an'i Jesosy any erinany any ambadika any raisy Jesosy a fa misy lova ho anareo a ao amin'i Jesosy Kristy tompo dia izay fa nikeny efa napetrak'Andriamanitra tamin'ny Abrahama izay teo noho ny raisin'i Jesosy ho antsika tsirairay avy
tamin'ny Abrahama nanokatra ny fanekena ny amin'ny fitahiny izy ary napitany tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompo izany rehefa nandray azy ianao arabainao akaikinao hoe tena tonga soa tao fianakaviabe n'andriamanitra ianao izy ilay tena tahina amen raha tsy azontsika vatsy izay lova sy izay mety zavatra vohomana izay dia mety mandalo fotsiny tsika ao anatin'ny ma fiainina kristianina atsika ma zanak'andriamanitra atsika mety hoe sitrana fotsiny depompy mety izay fa efa sitrany efa voatahiry ny fanasitrana fa tian'andriamanitra raha tena hiaina ao anatin'izany fahafenoana izany ianao misy mpanompon'andriamanitra anankiray izay ray aman-dreny ray ara-panahy ny mpanompontsika izay tonga tany Antananarivo tamin'ny lakamisy sy ny zoma anao ny labiso ny lakamisy mamelaha anareo iteny fa io mpanompon'andriamanitra io a amin'izao rasi fotoana izao dia mamatsy firenena anankitelo tiaka marobentsika ao an'andriamanitra dia sarovo dia tadidio ary tena iaino fa ray ara-panahy ny raintsika io lehilahy io tsy diso anjara amin'izany ianao fa matoki ny toera tsara amin'izay toerana misy anao na ho ah ihany koa izany na ho anao fa tsy maintsy ho amin'izany a ny fiainanao an' jesosy kristy velona sy masina ary manan-keraka amin'ny nazareta efa latsaka ny teny a fa anapaka eto a eropa miraka amin'ny alalanao io ary efa latsaka ihany koa ny teny a fa hiaroka ao ambanin'ny hiraka ny firenena malagasy mbozotra amin'izany lalana izany tsika fa matoki ianao mahereza ianao azakivy ianao amena tenenao ketina azakivy zany ianao hoe tsy maintsy olehibe ihany ny fiafarahanao hoe fa matoki amin'ny kely aloha hoe amena eh mila matoky amin'ny kely ange zay vao tonga amin'ny lehibe amena amena raha resaka an'io fitahiny io tsika dia zao raha ny fitahina ny jerena tamin'ny alohan'ny ota dia sa edena izay nasain'andriamanitra ny tapahany adama sy eva izay fitahina io izany hoe efa nyforonin'andriamanitra avokoa ny zavatra rehetra na ny azo fihinamboa na ninoninona rehetra teo amin'io tany io izay vao natao tonga edena fa maritana ny fitahina tao alohan'ny ota dia hoe misitraka izay nambolena n'andriamanitra mety hoe tsy namboly fa hoe zay niforonin'andriamanitra izany hoe mamatamboniny ianao zany mamatamboniny na maimaipona nefa izay fitahiny izay izay no tian'andriamanitra sy averina ankehitriny amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompo sy amin'ny alalanao izay manana ny Jesosy Kristy tompo a ao anatinao fitahina tsy hoe ho andevon'ny asa ianao na hoe andevon'ny vola ianao tsy ianao zany akory fa manaraka io izy ny tenytsika ary rehefa voahomanao anao io a rehefa mahay mitoetra tsara izay mitoetra nisy fotoany adama sy eva nitoetra tsara tao saedena fa rehefa nanomboka kosa ny fotoana anankiray sy ny andro anankiray hoe niovana dia very avokoa ny zavatra rehetra na ny azo ary a dia tsy nisy votsony taloha nisy votsy problème zany hoe isaky ny desambra ihany vao mihinana letsi e fisaky ny fotoana rehetra zay tia nihinanana letsi a dia mandehandeha fotsiny a dia miota a dia mihinana mila hoe za zah zany ny asan'ny adama tamin'izany mihinana fotsiny izy mba te hiainan'izany mihinana fotsiny ianao amin'andriamanitra amin'ny anaran'i jesosy kristy velona sy masina ary malan-keraka any nazareta amen izay ny asanao ny hoe mihinana fotsiny ianao satria efa voninao anao a ny zavatra rehetra amen fa mila kosa mitoetra sy manana an'izay jesosy kristy tompo izay mila matoky a amin'ny toerany io amen dia izay ny azontsika maritana an'io fitahiny io ary izay a tian'andriamanitra iainantsika amin'izao dingana tsy mampiny izao ihany koa afaka isaitsaina ianao hoe olona mandany fotoana ny amin'ny fiombonana sy amin'ny firaisana amin'andriamanitra ka tsy ao aloha ny fanjakana ny fanjakana tsy aza fa ao anatinao mila mikatsaka an'ilay fanjakana izay efa ao anatinao mila mifankahita amin'ilay fanjakana izay ao anatinao mety fanjakana hoe
mety eritreretinao tamin'ny voalohany hoe fanjakana mila mandeha amin'ny fanatrehan'Andriamanitra, mila mamaky teny a, mila hoe miaina ny sitrapon'Andriamanitra, fa le fanjakana efa atao anatintsika dia mila mifankahita amin'izay fanjakana izay. Tenin'Andriamanitra manambara hoe izao zavatra ary rehetra izao dia miandry fantratra ho fanehoana ny zanak'Andriamanitra. Izay ilay fanjakana tian'Andriamanitra iainantsika. Misy toera amboninahitra, misy toera na tsara izay fanomanan'Andriamanitra tiantsika iainana sy izorana mandrakariva mba hahafahantsika maneho an'izay fanjakan'Andriamanitra izay amin'ny fiainantsika, maneho an'izay fanjakan'izay eo amin'ny fiainantsika. Efa ao anatinao ilay izy fa ka tsara iaina dia miseho aminao ny voninahitr'Andriamanitra. Mihinana fotsiny ianao an rehefa tonga manompo an'Andriamanitra ary rehefa tonga matory ao amin'Andriamanitra. Alao very, alao fahazotoana ozy ny vavaka nataontsika tamin'ny voalohany teo, fampahirezana teo hoe aoka tsisy halatsaka antsika intsony, aoka tsisy hoe hiakatra sidina ny afo mpitiavana sy ny afo-patompoana atao anatintsika. Mihinao fa voazona amin'izay avo izay ary hiakatra mandrakariva voninahitra mankany amin'ny voninahitra ozy ny tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy dia seho amintsika sy ainantsika izany fahatsaran'Andriamanitra izany. Amen. Ao amin'ny Genesis toko faharoa andinin'ny fahasivy dia misy an'izay a fanehoana ny saheteny izay nomarin'Andriamanitra mba ho tantanany Adama sy mba hinanany Adama. Dia amin'ny Genesis toko faharoa andinin'ny fahaenina ambin'ny folo an lasa iraky tsika mety fete ho tahiny ianao io tenenina eo akaikinao. Amen. Toko faharoa andinin'ny fahasivy amin'ny anaran'i Jesosy, ary nampaniriny Jehovah Andriamanitra teo amin'ny tany ny hazo rehetra izay mahateiza sady tsara fihinana ary ny hazonaina teo afovoan'ny sasy ny hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy. Dia andinin'ny fahaenina ambin'ny folo amin'ny anaran'i Jesosy, ary Jehovah'Andriamanitra nandidy andralehilahy ka nanao hoe ny hazo rehetra amin'ny sady azonao hinanana ihany. Nitan'Andriamanitra. Amen. Ary maimaim-poana fa tsy nisy hoe nividiana, tsy nisy ihany koa hoe nifandrihana, tsy nisy ihany koa hoe nisy takalo fa noho izay fitiavan'Andriamanitra izay fotsiny dia nihinana iadama sy Eva. Ao amin'ny Marika toko fahavalo andinin'ny fahaenina amby telopolo nefa dia izao ny tenin'Andriamanitra alohan'ny hamaranako azy. Mamelanja sy teteny Andriamanitra hoe ny fitahiana nge efa vonony, ny fitahiana azonao sitrahana, ny fitahiana azonao alaina, fa misy zavatra sarobidy sy manan-danja kokoa tiako hiainanao ry zanako, tiako hiainanao ilay tiako sy ry malalako. Andriamanitra io fa tsy zany fa malalaky daholo kosa aloha narena izany azy. Amen. Marika Jesosy, Marika toko fahavalo andinin'ny fahaenina amby telopolo amin'ny anaran'i Jesosy. Fa inona ny tsy ho azon'ny olona raha mahazo tontolo izao aza kanefa very ny aina? Amen. Tea ilaza Andriamanitra hoe izany izao tontolo izao na ny fitahina sy ny zavatra rehetra dia ho azonao foana izany ary afaka hiainanao fa tandremin'ny ainao, tandremin'ny fonao fa avao ny alin'ny aina, ary tandrovy ny fonao amin'izay tokony ho tandrovana dia miombona, mandrosoa, manana n'izay fahatahorana an'Andriamanitra voalohampahendrena, fahatahorana an'Andriamanitra izay manosika antsika hatrany mba iray sy ombona amin'Andriamanitra mandrakariva. Iaraka isangantsika dia hivavaka alohan'ny anaisantsika ny tenin'Andriamanitra. Anana, ho fantatray, ho fantatsika indray ny lalanay nandohany amin'ny alalan'ny teniny, ary aoka tena ho fahafikisam-pifalinana eo amin'ny fanatrehany, ary aoka tena ho fahafinaretana ny eo amin'ny tanina ny ankavanana. Amen. Asandratsy izay vavaka izay a ny tenenamiko ray eo, tena hiteny ny fahatsaranao, hiteny ny lalanaina, hiteny indray ianao androany fa ny amin'ny fahalalana ny manafaka anay, ary ny fahalalanao amin'ny alalan'ny teny izany no mitahiry anay sy rosonay amin'ny fahasoavanao sy ny amin'ny fahatsaranao, ny amin'ilay
fahaizamanao sy mampino eo amin'ny fiainanay raha ny fitahina dia efa vonona ary ny fitahina eo anatin'ny teninao izay ho raisinay androany na ny ara-panahy na ny amin'ny fiainanay dia izany jesosy io no andrandranay amin'ntiany ity mankasitraka fenanao izay andriamanitro ary ndera sy mankalaza anao misaotra tompo satria mampianatra anay hatrany ianao raha ny fitahina tokoa dia efa vonona hatry ny hevy ary ny fitahina dia afaka ho raisinay amin'ny alalan'i jesosy kristy tompo ary anio koa nefa dia aneo ny lalanainy ary lala tsara izay ho tazominay sy ho tonga fanasy fiainanay mba aneo ny voninahitra ao sy ny fahatsaranao eo amin'ny fiainanay tsiraray avy anafaka hita anehery ampitombo amelatra ny ara-pananay sy ny fiombonanay aminao zany ampitombo ihany ko ny fitiavanay anao dia raha nisa sanatra manatsenina anao amin'ny anaran'i jesosy alleloia amen.